Manolotra ny arahaba ombam-pirariantsoa antsika tsirairay avy manaraka ny fandaharana Météo. Mitohy hatrany ny orana amin'ny faritra maro fa ho betsaka kosa izany amin'iny tapany avaratr'i Madagasikara iny sy ny any amin'ny manodidina ny Vakinankaratra iny. Toy izao ary ny antsipiriany amin'ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia hanorana tandrifin-drahona ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny ary hahazo sisan'orana tandrifin-drahona kosa ny aty amin'ny faritr'i Boeny, Melaky sy Menabe ary ny morontsirak'i Sofia. Ho an'ny faritra sisa moa dia ho maina ny andro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia andrahona ny andro amin'ny ilany atsinanan'i Analamanga, Itasy sy Vakinankaratra ary ny faritr'i Mangoro iny. Ho maina ny andro ny amin'ny avaratr'i Menabe sy ny aty atsimo andrefana torak'izany ihany koa ny any amin'iny Androy sy Anosy, Haute Matsiatra, Ihorombe ary Atsimo Atsinanana. Ho an'ny faritra sisa dia hahazo oram-baratra. Ny maripana voatombatombana ho an'ny rahampitso dia tsy nahitana fiovana firy. 16 ka hatramin'ny 17 degré Celsius ny eto afovoan-tany ary ny Ambodritra kosa indray dia mananika ny 34 degré Celsius. Hitantsika aty Antsohihy. Ny maripana ambony indrindra ho an'ny morontsiraka atsinanana dia somary nahitana fidinany kely. Dia ho any rahampitso hatrany raha toa ka hibaliaka be avy eo masoandro any Bangkok dia hifandimby amin'ny rahona izy any Nairobi, Maurice sy La Réunion. Na orana tandrifin-drahona any any Paris sy Milan ary ho avy ny orana any Johannesburg sy Comores raha toa ka rano-kotroka izany ny any Seychelles. Izay indray ary no azonareo sanao manome fotoana anao manaraka indray. Veloma tompoko.